Zatovolahy teratany malagasy 50 ka hatramin'ny 130 taona no andrasana tsara miaramila eto amintsika. Mandritra ny 3 andro ny fitompitsarana fa 4 fa 5 ary fa 6 volana septambra izao ao amin'ny CG Charles Renel Mahajanga. Tamin'ity andro voalohany ity, any amin'ny 57 no isan'ireo zatovolahy tonga anatanteraka ny fitsarana miaramila. Ka androany zany a no manomboka ny amintsika eto mandritra ny 3 andro. Araka ny fanontaniana atao dia ny zatovolahy manomboka amin'ny 50 taona ka hatramin'ny 130 taona no afaka mitsara miaramila. Ny olona tsy migadra, ny olona tsy misy zavatra mahazo azy any amin'ny fitsarana no afaka tsy mahazo zo, tsy misy zo mahamalagasy azy, na vahiny izy na malagasy zany a, ka manana karapanondro malagasy no afaka mitsara miaramila. Ny tombontsoa amin'io zavatra io a dia afahany ny olona rehetrarehetra raha maka mandeha makany amin'ny mitady asa dia tsy maintsy mitady ny fahavitanao fitsarana miaramila na ny position militaire zay nanaovanao fitsarana miaramila. Le atongavantsika ty dia ny fitsarana miaramila ho atsika eto Mahajanga voalohany androany. Tonga eto izahay hanome asa amararam-panjakana an'izany fitsarana miaramila izany. Inona ary no nanosika ireto zatovolahy ireto anatanteraka ity fitsarana miaramila ity? Itony nanosika anay andeha tsara miaramila satria zavatra ilaina amin'ny fiainana izy. Raha ohatra zao anao amin'ny passeport tsy maintsy milana azy, tady asa tsy maintsy milana azy, mila position militaire. Izany nanosika anay andeha tsara miaramila. Nanosika zany la fitsarana miaramila zany ilaina amin'ny tombontsoa any mpianatra zany le izy. Ohatra karakara dosie zany ianao, ilaina le position militaire maha-pirenenanao zany. Dia ilaina koa zany izy ohatra hoe misy dosie karakarana zany, misy dosie karakarana afaka farina koa na ohatra hoe tonga rangazoma afaka mandinana. Manerana ny nosy no anatanterana izao fitsarana miaramila izao ka anjaran'ny distrika ny Mahajanga voalohany ity tanterana ato amin'ny CG Charles Renel ity. Teny an-toerana ny prefet ny Mahajanga niatrika ny fitompitsarana.